Fa raha ohatra ka marotsika andeha ho atombokantsika avy hatrany zany a ity fandaharana zay ataontsika androany ity ary mbola averiko hatrany fa mikasika ny fisamborana ny directeur de cabinet an'i Andrajoela no ho resakintsika eto. Tsy izany manko fa nandritra ny ty herinandro ty a dia manadio tena no ataon'ny fitondram-panjakana. Ka aleo ho azavaintsika inona tsara no zavatra mitranga, inona no mety hotohiny ary inona no andrasantsika vahoaka malagasy a amin'ny fitondrana malagasy. Tsika zany a eo amin'le hoe inona no andrasantsika aminy a, satria ireo olo ireo a no mitondra amin'izao a, ary izy no mitondra zany fahefana zany a, izy no manana andraikitra sy adidy ampiatra ny matany misy fanjakana amin'ny Madagasikara dia misy zavatra andrasantsika aminy. Fa tsy hoe kory isika mieritreritra hoe tena hanao izy. Isika zany vahoaka no mitaky ny fandraisan'ny fanjakana andraikitra, fa le hoe izy anao zany a, tsy haiko izy na anao na tsy anao, zay zany tena marina. Fa iza dia milaza amintsika fotsiny hoe iretsiretsireto ny zava-misy. Voalohany indrindra aloha raha fitintsika dia hiakatra fitsarana amin'ny fahavalo ny volana septambra ho avy izao a, Ramatoa Romy Vosa Andrianarisoa, noho ny fahatratrara anazy no mahavoaroroy anazy ho tratra ambodiomby, nanao tentative de corruption, extorsion, demande, acceptation ary fitakiana vola tao anatiny zany atao hoe corruption zany a tamin'ny orinasa Gemsfield. Rehefa tratra izy tany Londra tamin'ny alakamisy lasa teo a, dia voasambotra izy ny zoma ary niakatra fampanoavana ny sabotsy ary dia andeha ho tsaraina amin'ny fahavalo ny volana septambra ho avy izao. Eo anelanelan'izay a dia nangataka fahafana vonjimaika ny mpisolo vava azy ireo a, dia tsy nahazo. Romy Andrianarisoa sy Philippe Tabuteau izay miara-miasa aminy ary voalaza fa conseiller spécial ao amin'ny présidence, saingy no lavany zareo moa zany hoe tsy conseiller spécial io a, toy ny mahazatra moa zany a, dia misy olona zay miara-miasa akaiky amin'ny fitondrana nefa tsy misoratra akory izy hoe nome zany, tsy nome ara-dalàna hoe conseiller spécial fa defa kosa dia mivoaka miditra ao. Fa ny atreto aloha zany dia fantatra fa dia associé amin'ny Romy Andrianarisoa io Philippe Tabuteau io. Ny tiako tongavana dia izao, io resaka fangalana vola le hoe omena 250 000 francs suisses na 225 000 livre sterling mba hahafana manao ouverture de dossier. Io zany a dia ohatran'izay mihitsy le fomba le forma fangalan'zareo vola zay le lazaiko moa hoe vodiondrim-barotra. Angalan'zareo vodiondrim-barotra zany le olona ahafana mikonekte anazy amin'le tompona andraikitra na ny filohan'ny repoblika io na ny ministry ny minina raha ity ka raha ity. Ny zavatra misy dia zao, tsy mahatapa-kevitra ary tsy miasa amin'ny minina akory a ny dirikabin'ny présidence. Nahoana izy no mandeha andeha fampirara amin'ny fanomezana licence d'exploitation mikasika an'io orinasa zay efa amam-polo taonany maro, zany hoefa tamin'ny 2018 non 2008 ka hatramin'ny 2018 efa folo taona, 2018 ka hatramin'ny 2023 efa ho efatra ambin'ny folo taona zany a io olo io no tao a Madagasikara. Io orinasa io efa 5 ambin'ny folo taona tao Madagasikara, zany hoe orinasa efa niaina efa mahafantatra ohatrany ahoana le pratika na kolikoly eto amin'ity firenena ity. Fa leo le olona mbakany leo izy dia hoe aleo ty zavatra tya hitadiavantsika hevitra fa tsy vita tsony a ty fanaovana kolikoly lavareny
amin'ny mpitondra ity. Io izany dia lazaiko hoe tsy ka izole io ary tsy voasambany ary tsy hoe io ihany nisy fa io ihany aloha no tratra tamin'ny niveau international. Io izany nitratra tamin'ny niveau international satria nanana présence d'esprit na hoe nasa le orinasa James Field io hitondra ny fitarainany any teny amin'ny CNA na ny National NCA National Crime Agency any amin'ny zareo hoe izahay any dia victime na extorsion de corruption tentative de corruption ohatra izao. Izany zavatra nefa nomboka tamin'ny mois d'avril 2023 no nanomboka ny fifampirarana ary izay tany Londra tamin'ity volana aout ity no tratrareo olo dikan'izay dia izao nanomboka tamin'ny avril ka hatramin'ny mois d'août tsy vitany mifampiraraha fotsiny zareo na mifampiresaka fa sûrement romi koa efa mifampiresaka amin'izay tompony andraikitra mihinina hoe inona izany no ataontsika raha ity orinasa tia mangataka licence d'exploitation a dia omena izy raha ohatra ka zaozaozao ny condition. Dikan'izay tsy hoe akory andeha ho any a ireo mikaraha raikitra teo izany ty varotra izay nandoavana ny ty vodiondrom-barotra de hoe mahazo an'le 225 livres sterling plus 5% de participation ao amin'ny capital ny orinasa i Romi sy Philippe Tabuteau de vita eo le resaka fa tonga any Madagasikara indray ireo olo ireo a de mifampiraraha amin'le fanomezana an'le fikarakarana an'le licence d'exploitation de mbola mihoana amin'ny président de la république sy ny ministre ny mine ary possible mihoana ihany koa amin'ny Ravatomanga sy ny PM. Mbola betsaka izany a ny olona izay tokony mbola andoavan'ireo orinasa ireo pot de vin ary ny antony izany dia izany foana no iainana ao Madagasikara ary tena makaleo leo ny olona izaho aloha leo a tsy haiko nareo fa leo ny olona hoe rehefa andeha anao investissement dia tsy maintsy mipehe a la caisse. Anome ohatra anankiray a tamin'ny 2010-2012 dia navita ny exploration izany hoe tapitra izany licence d'exploration ny orinasa QMM non Chérite Ambatovia de rehefa vita izay licence d'exploration izay a vita daholo ny installation rehetrarehetra ny Ambatovia de tokony omena licence d'exploitation zareo 2012 tsy nahazo licence d'exploitation izy. Inona ny antony? Ny motifa no raisina tamin'izay dia tsy hoe kely loatra ny vola alohanareo amin'ny fanjakana ka dia ho renegosiena. Tsy izay a satria manko ny betsaka no miteny hoe ohatrinona fotsiny ve no omeny Ambatoviany Madagasikara nefa zaozaozao ny loi sur les grands investissements miniers no nametraka an'izay. Tsy mbola any aloha izao ny adihevitra antsika fa leo amin'le hoe naninona no suspendu ny fanomezana izany licence d'exploitation any Ambatovia izany a tamin'ny 2012 ny motifa nentiny tetezamitatra izay nentin-drajoelina tamin'izany a dia hoe mila mandoa caution na 75 million de dollars ianareo izay vao afaka omenay licence d'exploitation de 6 mois. Mbasonareo an-tsaina ve izany? Tsy 225,000 euros an, tsy 225,000 livres sterling an, fa caution na 75 million de dollars. De hoe io caution na 75 million de dollars io an dia mba hahafahana manao ny asa rehetrarehetra izay éventuellement
atao ny ho an'ny fiatraikany fiatraikany fitrandrahana ambatovy eo amin'ny tontolo iainana. Amin'izao tsika miteny izao ve, amin'izao tsika miteny izao ve, misy zavatra ataon'ny fanjakana mikasika ny fiarovana ny tontolo iainana ao ambatovy ka nampiasana n'io caution na 75 million io? Misy ve? Mba avalianareo hoe zahako nareo izay manaraka, ianareo izay mipetraka any ambatovy any amin'iny parti any Tamatavy, Brikaville, Moramanga iny, misy zavatra ve ataon'ny fanjakana hiarovana ny tontolo iainana dia nampiasaina io caution na nalaina tamin'ny ambatovy io a mba anamboarana an'izay hoe limitena ny dega ateraky ny tontolo iainana? Misy milaza fa tsy maheno feo. Maheno ve nareo sa tsy maheno? Antsaiko neny lalaina angamba ny tsy mahazo fa bon, enfin bref. Hoeninareo ihany rehefa feo mandeha tsara efa pour l'instant tapatapaka ny connexion-ko fa maheno nareo rehefa feo. Dia tsisy izany a le zavatra atao nefa nangatananio nangatana ny 75 million de dollars io ny orinasa Chérite Ambatovy. Mbola mandeha any, mbola any daholo ny taratasy rehetra momba an'izany, ny vaovao rehetra momba an'izany mbola ataoko. Tiako tenenina dia izao, isika aza manaiky rebireben'ny fitondrana ka ilaza izy hoe izahay dia miady amin'ny kolikoly, tsy namanay io zaozao io, izahay tsy mitolere an'izany, katsika tsaramaso. Efa fataony zareo io, efa fataony io a, ary la preuve io lazaiko hoe voatery mihitsy ny Chérite Ambatovy tamin'izany a, ny antson'ny Commission Européenne, ny antson'ny ambassade Européenne, ny antson'ny ambassade rehetra tao Madagasikara mba hiplede ho an'zareo hoe izahay ny tompoko a efa nafeny ny fepetra voalazany ny enquête préalable nataon'ny ONE, efa nahazo ny agrément ny ONE, Office National de l'Environnement, izay manao ny enquête ny impact environnemental, dia nahoana no tsy mahazo ny exploité izao. Donc tsy tany amin'ilay hoe vola kely fotsiny redevance alohana Ambatovy amin'ny taxe sy ny etra alohany, tsy izay akory tompoko ny motifa na suspendu an'le izy a fa le hoe mila mandoa vola 75 million de dollars. Donc izany ity vola nangatany Romy 225 ty tsy ho andratsoelona io, c'est vrai, fa ho an'ny Romy. Fa rehefa raikitra teo a vitany Romy, vitany 5% a, dia miakatra ambonimbony indray ilay resaka dia maka indray a ratsoelona sy Ravatomanga, satria Ravatomanga tsy maintsy ny se sucré sur tous les contrats, sur tous les investissements au Madagascar. Izany ny fidiram-bola andravatomanga, izay no ahafahany manao société ao. Isy teny indray hoe asiprofo hitondra profo atompoko, sao dia sanatria manko hitory anay indray Ravatomanga ho manao diffamation, fa afaka mijoro vavolombelona amin'izany io Chérite Ambatovy io a, afaka mijoro vavolombelona amin'izany a ny actionnaire atao amin'io a, ary afaka mijoro vavolombelona koa ity orinasa anankiray izay hotononoko a, dia ny CSPI. Ho azavaiko kely le izy ary ataoko kely amin'ny teny frantsay satria manaraka an'izao zavatra ao a ny olona rehetra izay victime. Donc pour la société CSPI, comment ça s'est passé? Au début la CSPI de Madagascar a obtenu un contrat ou MOU pour percevoir les taxes et les redevances de aéroportuaire, de sûreté aéroportuaire de Madagascar dans les aéroports internationaux de Nosibé et de Ivato. Quand ils ont commencé à travailler, donc ils ont installé tous les matériels et tout, ils ont formé les employés, ils ont installé les caméras, les scanners et tout ce que vous voulez. Et la perception de la redevance se faisait à l'extérieur des bureaux de Ivato.
Ce qui a fait un tollé général au niveau des utilisateurs et des usagers, des personnes, des passagers, car il faisait qu'il fallait faire une queue énorme pour payer cette taxe aéroportuaire qui n'était pas au début compris dans l'achat du billet. Et du coup, l'État a dit, on va suspendre la perception des taxes aéroportuaires et le contrat de la CSPI, madame. C'est là qu'il y a eu le subterfuge. Il a fallu juste réajuster la procédure et inclure directement la perception de la taxe aéroportuaire et de sûreté dans le billet, mais ils ont suspendu le contrat en disant, voilà, vous ne pouvez plus travailler si vous ne donnez pas 51% de vos actions à Mme Ravatmang. Voilà ce qui s'est passé. Donc, la CSPI Mata a dû vendre la moitié de sa société à Ravatmang. Et ce n'était pas 51%, mais 50%. Ils ont dit, bon, on ne va pas vous donner 51%, sinon nous serons minoritaires, on va vous donner 50%. Et Ravatmang n'a pas investi un arrière dans la société. Il a juste forcé cette société à lui donner la moitié des participations du capital. Et là, il a dit, bah, je vais payer après, mais il a payé, je ne sais pas, une petite somme, mais il a donc été intégré en tant qu'actionnaire, mais vraiment à la moitié dans la société CSPI Mada. C'est voilà, c'est comme ça, c'est comme ça que Mme Ravatmang et Indra Dwil procèdent pour avoir des pots de vin, mais vraiment, et pour s'intégrer dans les sociétés qui investissent à Madagascar. Et les 50% que Mme Ravatmang a pris sur la CSPI, il ne s'en est pas arrêté là. En 2018, en 2019, il a pris toute la société, il a pris les 100%, et maintenant, CSPIM est devenue amarante. C'est comme ça qu'il procède. Et donc, je reviens à notre sujet qui est Romiguette, ce n'était pas CSPIM. C'est comme ça qu'ils ont procédé, qu'ils vont faire et qu'ils allaient faire pour cette société Yamsfield. A ver quoi t'encaisse, autant ça, fumba, faton reo, refa aka société an'olona. Reo olona rehetra izay manao investissement Madagasikara ireo zany an, dia mandalo amin'ny mpanera ohatrandreo Romia aloha an, dia avy eo mandalo any amin'ny Ravatmanga sy Rajoelina. Tsy misy soratra amin'ny Ravatmanga sy Rajoelina le action sy le vola avy eo an, fa tonga dia virena any amin'ny compte offshore. Any amin'ny compte offshore any amin'ny île Britannique, any amin'ny Maurice, any amin'ny Suisse, any amin'ny île Caïman, any à Dubaï, any à Singapour, any amin'ny tout ce que vous voulez. Izany no zavatra ataondreo. Dia avy eo, rehefa tsy metimety aminazy ilay société expulsée tao Madagasikara, dia zareo io manana action ngeta-be ao an, dia tazominy ilay société iray manontolo. Misy aloha avelany miasa ihany fa reny olona ireny zany avy eo voatery manome ecolage foana tsakitsanao dia mandoa vola amin'zareo. Dia le vola zany hoe imagine nareo nge hoe raha ny eta malagasy hoe tena hoe ny fitondrana hoe ny trésor publika malagasy no manana action ana 50% zany amina société rehetra miinvestir ao Madagasikara manankarena isika. Sika malagasy mihitsy ny manan-karena fa tsy mpitondra fotsiny. Ka nahoana nefa ny no le mpitondra no manao an'izany en toute impunité? Dia isika malagasy an mahatra foana mandrakitina androany ary firenena malagasy mahatra foana. Dia ry zareo no mahazo dividende na efa tsy eo amin'ny toerana tsony izy dia mahazo dividende izy an, mahazo bénéfice izy amin'ilay société sy ny rehetrarehetra fa ny firenena tsisy niditra tao anaty kitapom-bola fa le 1%, le 3%, le 5% amin'ny taxe redevance, le redevance minière amin'ny bahazotsika. Dia iny tsisy dikany mihitsy iny an rehefa sur le long terme.
Satria raha ho an'ny ambato vy fotsiny izao no resahako a, dia raha tsy diso a izay a 1,800,000,000 eo a, 1,800,000,000 sur 30 ans. Teniteny foana fa omeko anareo ny chiffre fa à peu près zany eo amin'ny 1 milliard na 3 milliard eo izay a, je dirai ça un peu plus tard mba tsy tenitenenako foana. Nefa le orinasa ny investira 5,5 milliard atao Madagasikara ary mandritry ny 30 taona izy ny eo any, dia mandritry ny 30 taona antsika dia quelque milliard no azotsika quelque, satria 30 taona sur quelque milliard ny 30 taona zany tsisy dikan'izany raha ho ana firenena. Nefa zareo zany a manao ohatrany io dia ty zany tsika ny sfilda ty a mitrandraka pierre précieuse, émeraude, safira, beryl sy zava-drotrany volamena koa tsy ferany. Nanomboka 2008 ka hatramin'ny zao 2023 zao izy tsy mety nahazo licence d'exploitation, mbola angalana vola ihany koa. Raha io zany nahazo teo a, za tena miteny aminareo mbola nandoa vola tao amin'ny ravatomanga io a, satria tsara fantatritsika fa ravatomanga dia manana olona ao amin'ny omnisna office malgache rasilany office de mine ny omnis da ao amin'io omnis io a de ny DG any sodiaty tompoko a membre ny conseil d'administration. Dikan'ireny olona izay mpiasa ndravatomanga ampidiriny ao amin'ny jirama, ao amin'ny omnis, ao amin'ny rakoto, ao amin'ny rabe, ao amin'ny orinasa mpanjakana rehetra io a, c'est lui qui donne les ordres, c'est lui le patron. De izay ny lazako hoe rehefa tena andeha amin'izay zany ny octroi-ny licence ny James Field io a, dia tsy maintsy mandalo amin'ny omnisy io a, dia tsy maintsy mandalo amin'ny ravatomanga, dia mahazo baiko amin'ny ravatomanga le erika izy moa ny anarany razanaparany a, izay vao hoe ok io mahazo amin'izay. Azonareo ve le izy? Izay le lazaiko hoe ianako za mety rebireben'io fitondrana io, ilazany fa hoe tsy manao kolikoly izy a ary tena manao tolérance zéro amin'ny kolikoly a ary tena mandray andraikitra amin'ny lafiny rehetrarehetra, amin'ny sehatra rehetra, amin'ny endriny rehetra amina resaka kolikoly. Satria ty zavatra ty a, ty zavatra ty dia nitranga tany a, tany a Londra a, dia izay mahatonga azy miofakofaka satria raha any Londra le izy a tsy afaka manome baikompo tsara izy hoe ataovy non lieu ny mombanay, ataovy classement sans suite mombanay, ataovy affaire civile na asory tao anaty dossier zany. Any Londra tompo tsisy akanaovanao an'izany. Ary ny tamin'ny ity a National Crime Agency na NCA ny antso ny procureur, ny procureur na ny ohatrany hoe ino moa zany bureau du procureur na ny parquet an'zareo any Londra izay atao hoe CPS Crown Prosecution Service. Io zany a ohatrany hoe bureau du procureur, ohatrany hoe parquet de la république ohatrany hoe ao anosy. Dia natsony NCA zany io procureur io hoe ireto a misy porofo ilazanay a fa retolo reto any dia nanao manao eno tsara crime en bande organisée, zany hoe tsy crime individuel nataonaizy anankiroa io a fa organisation criminelle. Dikan'izay dia zao office des mines nationales et des industries stratégiques misaotra ny akisarasama tamin'le fanalavana ny omnisy ho an'izay tsy mahafantatra manko iny. Dia io NCA sy CPS ny Crown Prosecution Service io a no niaraka nandinika an'le prof izay ananan'zareo depuis avril ka hatramin'izao mois d'août izao a, dia nampisambotra ny Romy sy Philippe Tabuteau ny Andrew Zuma ary nitondra an'zareo déféré teo amin'ny parquet tany amin'ny fitsarana tany Londra ary dia placé sous mandat de dépôt zareo. Io amin'izay zany tsika tia Madagasikara dia hoe tsy namany izay, izay tsy namany, tsy fantatra izy hoe congé, tsy fantatra izy hoe zao tsy en mission izy.
na tsy omission izy na congé izy na inona ny fomba nivoany tao na pesa passeport de service izy faro rehefa miverina avy any izy a tsy maintsy fampiresaka amin'ny omisy amin'ny ravatomanga amin'ny rajoelina hoe ty misy olona natao mitondra client zany izy mitondra client hoe ty misy olona mila inona moa ty permis d'exploitation de avy eo amin'izay re tsy maka koa araka le teneniko teo zay tsy iverenako intsony a de ito a amin'izao zany a mety ho hitany zareo any Londres rehefa mandeha amin'izay ny enquête a hoe ay zany a tsy tapitra treo amin'ny reto anakiroa reto ilay izy ary mety efa hitany vitany an'zareo ny vody ondrombarotra de mbola misy ny inona moa zany filazan'izany ny vatabeany a sy ny ataontsika hoe ny solombody akoho an'ny filohan'ny repoblika rehefa any Madagasikara na ny dessous de table na pot de vin filazantsika anazy a any amin'ny fitondrana ary tsy mandray 2000 zany ny ao amin'ny présidence reny anivon'ny rajoelina sy ravatomanga rehefa any tompoka de million de dollars no miteny tsy un deux fa centaine zareo ary atao mitetezamita mahita mitaky 75 million de efa mpitondra nylaza fa lany mba okara-dalàna izy miakatra amin'izay ny chiffre centaine de million indray no mipetraka eo de ohatra zany hatrany hatrany tompoko a ny zavatra mitranga amin'io ka izao zany ilaza ny vadiny ramatoa Romy Randrianarisoa hoe mba mangataka re tompoko mba anao tsy mpapaika mba angalanay avocat 50 000 livres sterline ny avocat hiarovana anazy ka tena tsy zakanay zany fa hitanareo fa zay sahirana mananjanaka kely anakite tsy vo io tompoko a ny contrat netiny Romy nanerany tao amin'ny présidence tsy vo sambanyio efa naneran'io contrat io koa efa nanera contrat ohatran'io izy a tamin'ny orinasa sino atao hoe CNOOC na CNOC ary lasa responsable pays tamin'io orinasa io mihitsiny izy ko ianao ilaza hoe zay tsy manambola fa tsy mana 50 000 zany atao hoe mitsako ianao tsy re taitra ianao vao hoe domy aranoatra azafady azafady teiteny fotsiny izy hoe ny lasen'ny fanjakana zay na manao mouvement n'le boka na manao cinéma hoe zay tsy manambola zay olona zao zazazaozao fa olona efa tanazatra mitsotra koa io araky ny teneko anareo a efa nanao an'io izy a ary efa nanery na tamin'ny Madagascarol izy a ny rany sy Philippe non tsy Philippe fa ny rany sy mpondra fanoarana de tamin'io resaka Madagascarol io nangalany zareo volan'ny Madagascarol e raha lasa prime ministra isa moa ty i Paul Rafanoarana de hoentiny Romy ihany koa zany ny nina moa ty contrat ny Madagascarol mba hahafahany Madagascarol mitrandraka ao a Madagasikara efa mitrandraka moa izany fa mba hahafahany jirama mivarotra filoloro any Madagasikara any afany Madagascarol mivarotra filoloro amin'ny jirama fa hatramin'izay tsisy nahita le izy ela toko hoe nitsako tsy re kenda vao domy aranoatra zao izy tratra vao milaza hoe mila 50 000 euros reto zay angalana avocat ohatra e rehefa tsy manana avocat ianao tompoko a rehefa crime ohatra zao a de mahazo avocat commis d'office mety hoe tsy de tena sérieux be ohatra ny avocat peenao vola le izy a fa mouvement n'le boky io fa nareo aza mety adalaina ka andeha hoe ay ka mba mampalahelo amaha olombelona maza rehefa tsika malagasy amidiny zareo mpitsanganana ny arenakibony tanytsika de avy eo tsika rehetrarehetra tsisy mahavoaloa ka tsy mandray karama tsy mandray borsa tsy mahavoaloa trosa very asa very midi ny orinasa tsy lasa mandeha ny investisseur fa tsy mavita mandoa tsolotra tsakijanona amin'ny fitondrana ntsony ngareo ngatsika mba misy mitsetra re olona
Ny harena kibo ny tany tokony ampanankarena ny malagasy, tokony mba hananany malagasy rehetrarehetra asa, fivelomana, protection sociale, fitsaboana, ara-dalàna, tsisy mitsehitsika o mampalahelo nareo. Zao zao ny mpampianatra tsy afaka mitsara ny baka satria tsy voalohany indemnité an'zareo sy ny vakasy indemnité vakatera an'zareo a amin'le fanaovana correction na baka. Satria nahoana? En fanjakana ve tsisy vola? Misy vola ao a fa tsy nataon'zareo prioritaire ny mpampianatra. Nahita volan'ny foronina izy a nandoavana ny mpandraharaha mpanamboatra lalana sy ny fournisseura mpanamboatra ny travaux publics. Maninona tsy mahita vola andoavana andreo mpampianatra mitsara-baka reo? Samy hafa le priorité, zay ngamba filazana azy. Matahotra izy amretsy a fa reto mpampianatra kely reto a tsy atahorana, de avelany eo de zanatsika mampalahelo satria tsy mivoaka ara-dalàna le résultat na baka ary tsy mivoaka ara-potoana. Nefa hitatsika hoe tamin'ny fomba katastrofika ahoana nandanazany baka zany. Ça c'était entre parenthèse. Fa izao tsika de miverina amity romiquette ty hoe aza mety adalaina isika ilazana hoe mila vola zareo mampalahelo le vatany amaha-olombelona. Tsisy, hatramin'izay tsy nieritreritra maha-olombelona atsika. Ko zao izy vo eritreritra hoe zay olombelona. Za zao ne miteny aminareo na ny fitoritorin'ireo mpitondrareo anay aty andafy aty isaky mientsika, zay koa ne misy avoka e. Fa zay ngana angataka tany an'ny malagasy hoe ory malagasy a mba ampio izahay andoavana an'le avoka fa nitoriny andry rajoela nefa zay mana fahamarinana. On se démerde. Avy eo zay a condamneny mamira vatomanga anakitelo ny condamnationko pour 3 ans ferme. Tsy tahotra tsy menatra akory le mpitsara mamoaka n'izany didy mpitsaran'izany, nefa za tsy nanao ininona. Ho an'le olona manontany foana manko hoe fa manina ka izy ny condamné fa inaka le atahorana fitsarana? Tsy matahotra fitsarana tompoko, oka za fa nyresaka. Tsy matahotra fitsarana ary indrindraindrindra io fitsarana namoaka didy tsy ara-dalàna io tsy atahorako. Fa adalàny zareo foana mamoaka didy ataontsika hoe injuste inika kontranahako amin'ny zavatra zay tsy tokony kondanena anahy, satria kondanena lazaina fa hoe nanao atteinte à la sûreté de l'état. Zany foana nylazaina anahy hoe nanao atteinte à la sûreté de l'état. Le atteinte à la sûreté de l'état lazaina zareo ny hoe manakorotana firenena. Zanga nanonga mpanjakana, zanga nampamono ny andry rajoela za nampamono ny olona teo amin'ny fitondrana. Tsy nanao an'izany a. Ny zavatra ataoko a de milaza ny marina, de ny marina lazaiko a mampiozongosona an'le fanjakana de tadiongana le fanjakana. Ka ny marina mivoaka no mampiongana anazy, fa tsy hoe zahako manao fanonganam-panjakana ohatrany nataony andry rajoela ka tena hoe manao atteinte à la sûreté de l'état. Tsy mitombona zany ny fanenjehana anahy. Eto izy nefany tratra zao manao kolikoly any tamin'olona any, any ny tsy nahaizana ny aina, de zao de hoe ndao ifanome tanana. Aza miditra amin'izany tsika. Tsy ny gasy ao Madagasikara ny teneniko a fa ny malagasy sy ny vahiny aty ivelany izay mieno an'izao zavatra teneniko izao a, aza matahotra nareo misy manao traduction. Aza miditra amin'izany ianareo fa io a de mouvement le boka mody ilazana hoe tsy miray tsikombakomba sy tsy miray petsapetsa amin'ny romily fanjakana ka dia avelan'ny fanjakana amin'izao izy, fa ny fanjakana indrindra no manana intere hoe asy avakombony ro miaingana ny vavany a, fa sao de tonga ty amintsika ny rihatra. Fa zay zavatra rehetra tenenin'ny romi eo any amina firenena zay misy ny ataontsika hoe common law tsika io a, any a de hoe crime organisé, olona maromaro ianareo a no ao anatin'io a, ianao sûrement aty ambanimbany a amin'le hierarchie iza ny lehibenao. Raha ohatra ianao ka mamoaka hoe iza ny lehibenao a, ahoana ny fomba fataonareo a, ahoana tsara ny fandehany a, omeo prof zay a negosiena ny peninanao. Izay ny zavatra mety hitranga amin'io dikan'izay a manana intere zany ny fanjakana
iarovany an'i Romy fa tsy avelany any. Eo sika raha sanatria mivoaka amin'ny tabolam-panjakana na amin'ireo fanjakana ireo ny fanampianan'i Romy, dia vao mainka tena mitombona ilay hoe miaraka io. Ary indrindra indrindra izaho miteny aminareo, aza manaiky rebreben'ny freedom kilazany hoe madio tanteraka ny filohany. Filohan'ny Andry Rajoelina moa izany a, io lazaiko io fa tsy hoe ny filohan'ny freedom. Fa efa fataozy zareo io. Inona ny zavatra andrasantsika? Ny fanjakana malagasy andray andraikitra, ny fitsahana malagasy andray andraikitra. Izay no andrasantsika satria misy eloka tany. Inona ny eloka tao anatin'io? Misy corruption tao, misy trafic d'influence. Satria en tant que dirikaba izy dia andehanao trafic d'influence any amin'ny ministera minina any a, any amin'ny omnisy any a, mba hanaovana an'io, nefa izy nahazo vola tary a, dia avy eo izy andeha hampanao an'io. Misy tentative ao, misy enquête tokony atao iza daholo ny de près ou de loin tafiditra amin'io. Ary ankoatra an'io misy enquête tokony atao amin'ny orinasa rehetra izay efa nanerany nanaovany io Romy io mpanera. Dia demantelena koa le crime organisé hoe iza daholy a no ao anatin'izay. Izay no andrasantsika amin'io fitondrana io, amin'io fitsarana io. Fa araka ny teneniko, tsy voatery amaly an'izany zao de zao zareo, ary tsy voatery hoe ahazo fafapo zao de zao tsika, fa vao miongana teo io fitondrana io dia avytsika amin'ny angatisiny arina. Satria tsy resaka valifaty politika zany, tsy resaka hoe fanaovana antsonjay fa tsy ho pouvoir antsony le olona. Fa rehefa tsy manao ianao mandritry ny anao ho pouvoir a, dia ny olona izay mandimby anao eo a no hanao an'izany. Ary izaho dia miteny aminareo a, isika no andimby anazy eo, isika no andimby andreo a, ary tsy ekena intsony ny olona izay tsy manana nationalité andeha ny olona izay tsy manana nationalité malagasy a andeha hitondra hikarakara fifidianana, ary mbola hilatsaka ao amin'ny fitondrana any Madagasikara, satria izao ny alehany. Tsy eritrereto ny hafabaraka ny firenena amin'ny zavatra ataon'zareo. Izay izany a no tiako resahana amintsika androany a, fa avy dia lazaiko anareo avy hatrany hoe amin'ny herinandro ambony a iresaka momba ny classement sans suite azon'ny Ravatomanga tamin'ny PNF izay misy ifandraisany a amin'ity resakatsika androany ity. Izay fa dia mandra-piona indray a, dia amin'ny alatsinainy isika mihoana, amin'ny alatsinainy ny fotoana omeko anareo. Izay fa mandra-piona daholy a, dia misaotra betsaka antsika rehetrarehetra.